Aleloia, aleloia, isaorana an'i Jesosy lehibe. Tafahoana eto indray tsika amin'ity androandroany ity. Vavaka maraina, fifadian-kanina, tenin'Andriamanitra. Hivavaka antsika tompoko a. Aleloia. Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba. Manandratra anao indray aho amin'izao maraina izao Jesosy ô. Manandratra anao Jesosy ô, manome voninahitra ny anaranao. Mankasitraka Jesosy ô amin'ny fitiavanao sy ny famindram-ponao. Manandratra ny anarany Andriamanitra mahery sy mahagaga. Tonga indray Jesosy ô ny fotoana izay iarahanay mivavaka, iarahanay misakafo ny teninao. Koa mitenena aminay Ianao Jesosy ô fa vonona izay hihaino Anao. Mangataka koa izay ny Fanahinao Masina hidina eto, ny Fanahinao Masina ny hiaraka aminay eto, ny Fanahinao Masina no hampahery anay eto. Mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô. Midina hampiteny ahy Fanahy Masina ô, esory ny nofoko rehetra, esory Fanahy Masina ô, fa aoka Ianao irery ihany no hisandratra, aoka Ianao irery ihany no hiseho eto Fanahy Masina ô, amin'ny vahoakanao Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô, manatreha izao fotoana izao, manatreha izao fotoana izao, ho voninahitry ny anaranao, manatreha Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina fa mila Anao izay, midina fa mangetaheta Anao izay, fenoy Anao izao toerana izao, fenoy ny herinao Fanahy Masina ô. Midina mino anay, midina mino anay Fanahy ny Ray, Fanahy ny Ray misandrata any amin'ny avo indrindra. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina manatreha anay. Tsy hiteny ho azy eto aho Fanahy Masina, fa Ianao no hampiteny ahy Fanahy Masina. Koa avia mamenoa anay, mamenoa anay Fanahy Masina. Aoka ny afonao no hidina eto, aoka ny afonao hidina eto hameno anay. Eto koa dia mifona aminao izay Fanahy Masina, mifona aminao izay Jesosy, raha misy zavatra nataonay tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, tamin'iny alina iny alohan'ny hatory izahay, raha nisy zavatra tsy nety nataonay bebanay ny eto anatrehanao Jesosy, mifona izahay Jesosy, amin'ny toetranay madinidinika rehetra, mifona izahay Jesosy, ny amin'ny Tsy famendrehana ahy. Mifona Tompo ô raha natory tsy nibebaka, raha natory tamin'ny fahatezerana, hifona anay eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Jesosy ô. Mpanota izahay, tsy mendrika izahay, miovaova izahay, mifona Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo aminay Dada ô. Diovy izay mba hadio afa-keloka afa-pahotana. Diovy izay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Aoka Ianao irery ihany no hisandratra. Aoka Ianao irery ihany no hisandratra eto. Manolo-tena ho Anao izay. Manolo-tena ho Anao izay. Raiso anjakao ny fiainanay. Anjakao ny momba anay rehetra Jesosy ô. Aoka Ianao hanjaka ato anatin'ny foko. Hanamasina ahy tanteraka. Hanamasina ny lelako. Hanamasina ny foko. Hanamasina ny fisainako. Hamasino izahay. Hamasino izahay Jesosy ô. Tonga soa Jesosy. Aoka ho lapanao ny foko. Aoka ho lapanao aho Jesosy ô satria tempolin'ny Fanahinao Masina. Mangataka ny ranao koa Jesosy ô. Handrakotra ahy. Ny ranao handrakotra an'izao vidéo izao. Ny ranao Jesosy eo hanodidina an'izao toerana izao. Ny ranao tonga afo hamotsy hanadio anay, ny akanjonay, ny fitafianay. Ny ranao Jesosy hanadio anay, hanasa anay. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, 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 amen. Misaotra an'i Jesosy tsika, misaotra amin'ny Fanahy Masina tsika fa efa eto. Hidera antsika an'i Jesosy an. Hidera antsika satria efa vavaka antsika maraina izao. Vavaka antsika maraina sady henotsika ny teniny. Raha ianao tena nangetaheta, raha ianao niditra amin'ny fifadian-kanina, tsy foana akory ny fikelezanao aina ao amin'ny Tompo ry havana. Amen. Hanaraka hira anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Haleloia. Tsara ianao Jesosy. Tsara Ianao Jesosinay Mpanjakanay. Fitiavana, fifankatiavana, io no didy napetraka. Miraisa, mifandraisa tanana, f'izaho sy ianao, zanak'Andriamanitra. Fitiavana, fifankatiavana, io no didy napetraka. Miraisa, mifandraisa tanana, f'izaho sy ianao, zanak'Andriamanitra. Andeha hizara fiteny amin'izao tontolo izao, andeha torio fa Kristy nampianatra mba hifankatia. Porofotsika indray anio rahampitso miady izay, f'izaho sy ianao dia iray, satria zanaky ny Ray. Fitiavana, fifankatiavana, io no didy napetraka. Miraisa, mifandraisa tanana, f'izaho sy ianao, zanak'Andriamanitra. Fitiavana, fifankatiavana, io no didy napetraka. Miraisa, mifandraisa tanana, f'izaho sy ianao, zanak'Andriamanitra. Mifankatiava ianareo tahaka ny nitiavako anareo, izany no hafany namako, andao hifankatia. Mifankatiava ianareo tahaka ny nitiavako anareo, izany no hafany namako, andao hifankatia. Hatrany am-paran'ny tany, andeha hizara ilay tena fitiavana. Olon-drehetra, fitiavana, fitia tsy manam-petra. Hatrany am-paran'ny tany, andeha hizara ilay tena fitiavana. Olon-drehetra, fitiavana, fitia tsy manam-petra. Hatrany Haleloia! Didy napetraky ny Tompo antsika dia ny mba hifankatiavantsika. Didy napetraky ny Jesosy antsika dia mba hiraisantsika kristiana. Haleloia! Hiraisantsika samy ho any an-danitra. Haharesy ny ota, haharesy ny fahotana, handeha amin'ny fahamarinana, hiaraka hifampitantana ho any an-danitra isika. Haleloia! Misaotra ny Tompontsika ny amin'izay vavaka sy fiderana nentintsika teto izay. Hamaky ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Daniela tsika, toko fahafito sy fahavalo, dia mifandray foana ireo tenin'Andriamanitra ireo, dia natambatriko iray ilay izy. Amen. Ao anatin'ny fifadikanana tsika izay rehetra nanao an'izany, izay rehetra tena hoe nangetaheta, tsy foana akory izay rehetra nataonao. Amen. Dia Androany zany fifadian-kanina tapany fahavalo. Ny fifadian-kanina ataontsika dia tapitra ny ny alarobia. Ny alarobia zany an, no tapitra ny fifadian-kanina folo andro izay nataontsika. Vakiko ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Daniela toko fahafito sy toko fahavalo. Tonga dia raisiko eo amin'ny andininy faha-15 ny Daniela toko fahafito ary ny Daniela toko fahavalo ihany koa tonga dia raisiko manomboka eo amin'ny andininy faha-15. Haleloia. Toy izao ny vakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Izaho Daniela nalahelo tam-panahy, ary ny fahitany lohako naharaiki-tahotra ahy. Dia nanakaiky ilay anankiray tamin'izay nitsangana teo aho ka nanontany azy ny fototr'izany rehetra izany. Dia nambarany tamiko ka nampahafantariny ahy ny hevitry ny zavatra. Ireo biby lehibe efatra ireo dia mpanjaka efatra izay hitsangana avy amin'ny tany. Nefa ny Olomasin'ny Avo Indrindra no hahazo ny fanjakana ary hianana ny fanjakana mandrakizay alao valo. Dia naniry hahalala izay fototra marina ny amin'ny fahefatra aho, dia ilay biby hafa noho izy rehetra sady mahatsiravina indrindra, izay nanana nify vy sy hovarahina sady nihinana sy nanotaota ary ny sisa tsy laniny dia noesoeseny tongony. Ary ny amin'ny tandroka folo teo an-dohany sy ny anankiray koa izay nipoitra ka nisy telo potraka teo anoloany, dia ilay tandroka nana-maso sy vava izay niteny zavatra mihoa-pampana, ary ny fijery azy dia lehibe noho ny namany. Mbola nijery ihany aho. Ary izany tandroka izany nanoto ny olo-masina ka naharesy azy. Ambara-piavin'ny fahagola ka nomena rariny ny olo-masin'ny Avo Indrindra, ary tonga ny fotoana nahazoan'ny olona masina ny fanjakana. Haleloia! Izao no lazainy ilay fahefatra amin'ny biby, dia fanjakana fahefatra ety ambonin'ny tany, izay ho hafa noho ny fanjakana rehetra, sady handrava ny tany rehetra, ary hanosihosy hanorotoro azy, ary ny tandroka folo dia mpanjaka folo izay hitsangana avy amin'izany fanjakana izany, ary hisy iray koa hitsangana manaraka azy, hafa noho ny voalohany izy, ary handresy mpanjaka telo. Ary hiteny hanohitra ny Avo Indrindra izy sy hampahory ny olo-masin'ny Avo Indrindra, ary hitady hanova fotoana sy lalàna ary hatolotra eny an-tanan'ireo ambara-pahatapitry ny fetr'andro iray sy ny fetr'andro roa ary ny antsasaky ny fetr'andro, fa hipetraka ny mpitsara ary hesorina ny fanapahany, ka horavana sy hosimbana hatramin'ny farany izy, ary ny fanjakana sy ny fanapahana ary ny fahalehibiazan'ny fanjakana eny ambany lanitra rehetra dia homena ny olo-masiny avo indrindra, ny fanjakany dia fanjakana mandrakizay, ary ny fanapahana rehetra dia hanompo sy hanoa azy hatramin'izao no faran'izany zavatra izany. Ny amiko, izaho Daniela, dia naharaiki-tahotra ahy indrindra ny eritreritro, ka nivaloarika ny tarehiko, Nefa notahiriziko tao am-poko ihany izany zavatra izany. Amen. Dia tohizantsika Daniela toko fahavalo andininy faha-15 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nony nahita ny fahitana Daniela, izaho Daniela, ka nitady hahafantatra izany, dia indro nisy nanana tarehy tahaka ny olona nitsangana teo anatrehako, ary nandre feon'ny olona tao afovoan'ilay aho izay niantso ka nanao hoe, Ry Gabriela, ampahalalao ny fahitana ity lehilahy ity. Ary dia nankeo amin'ilay nitsanganako izy, ary nony tonga izy dia raiki-tahotra aho ka nikarapoka nihohoka, nefa hoy izy tamiko, Aoka ho fantatrao, ry zanak'olona, fa io fahitana io dia milaza ny farany. Ary raha niresaka tamiko izy, dia renoky ny torimaso teo amin'ny tany aho, fa izy nanohina nampitsangana ahy. Dia hoy izy, Indro ampahafantariko anao izay ho tonga amin'ny fahatezerana farany, fa ho amin'ny fotoana any am-parany izany. Ilay ondrilahy hitanao nanana tandroka roa, dia ny mpanjakan'i Media sy Persia, ary ny osilahy lava volo dia ny mpanjakan'i Grisia, ary ny tandroka lehibe teo anelanelan'ny masony dia ny mpanjaka voalohany, ary ny amin'ilay efa tapaka ka nisy efatra nitsangana handimby azy dia hisy fanjakana efatra hitsangana avy amin'ny jentilisa nefa tsy mitovy hery aminy, ary ny hafaran'ny fanjakany Rehefa tanteraka ny mpanota ny asany, dia hisy mpanjaka hitsangana izay masia-tarehy sy mahafantatra zavatra saro-pantarina, ary ho be ny heriny, ary mahagaga ny fanimbana hataony, ary hambinina izy ka hahefa ary hanimba ny mahery sy ny olo-masina, ary ny fahafetseny koa no hahatanteraka ny fitaka eny an-tanany. Ary izy hiavonavona am-po, ka handringana ny maro amin'izay tsy ampoiziny, ary hitsangana hanohitra ny andrianan'ny andriana izy, ny andrianan'ny andriana izy, kanjo ho torotoro kosa, nefa tsy hisy tanàna hamely azy tsinona. Ary dia marina ny amin'ireo andro voalaza ireo, nefa aharony, ahorony ny fahitana fa mbola ho andro maro izany. Ary izaho Daniela dia torana ka nandraiky narary andro vitsivitsy, ary nony afaka izany dia nitsangana aho ka nanao ny raharahan'ny mpanjaka, ary gaga aho ny amin'ny fahitana, nefa tsy nisy nahafantatra izany. Amen. Eto dia ny zavatra hiseho any am-parany no nambaran'ny Tompo Andriamanitra nasehony tamin'ny fahitana tamin'i Daniela mpaminany. Aleloia. Nasehony an'i Daniela ny fahitana ny amin'ny zavatra any am-parany. Daniela izay tamin'ny andro tany amin'ny andro taloha izay tena hoe tsika mbola tsisy nahalala na zao vaninandro iainantsika zao, zao taona iainantsika zao, ny zavatra misy am'izao andro iainantsika zao mbola tsy nisy tamin'izany fotoana izany, nefa efa nasehon'Andriamanitra an'i Daniela zany, isika zao no vaninandro farany. Itsika zao no miandry ilay andro farany izay hiseho ambarany an'i Daniela teto. Amen. Ry havana, ny biby rehetra voalazany ato, izay nambara izy leoparda, liona, bera, Zao moa zany manasa anao hamaky any an-tokantrano any. Ao am-pamakianao azy dia fantatrinao zany fa ny hevitry ny raisiko teo izay nanazavan'ny anjely azy tamin'i Daniela. Ny hevitra ny dia ny biby izay voalaza rehetra teo dia ny firenena hitsangana amin'ny andro farany. Be dia be ny firenena hitsangana ry havana. Be dia be ny firenena hifamono hiady. Raha hamaky tsika teo, misy ny firenena ho rava, ho potika. Nanambara izy teo fa hisy fanjakana hitsangana, hisy mpanjaka hitsangana dia mpanjaka anankifolo, ny mpanjaka dia avy amin'ny firenena, dikan'izay ilay mpanjaka dia firenena, firenena izay hitsangana, hiray hikomin-doha. ary hametraka lalàna be dia be hiseho hitranga amin'ity tany iainantsika ity. Hisy lalàna vaovao hiova ny zavatra rehetra. Tsy tahaka ny heverantsika toy ny taloha intsony, tsy tahaka ny heverantsika ny zavatra teo aloha intsony, ary tsy hiverina intsony izany. Aleloia! Satria mankany amin'ny farany tsika izao. Satria mankany amin'ny andro farany isika izao ry havana. Haleloia. Maro ny zavatra hitranga. Na Daniela ary teo am-pahitana nangovitra, na Daniela nahita ny ny le biby masiaka izay nanosihosy, izay nanimba zavatra maro. Io ny antikristy ry havana, ny antikristy ho avy, ny antikristy hanorotoro, indrindra antsika kristiana, indrindra antsika kristiana, miomàna antsika hihaona amin'Andriamanitra antsika, miomàna antsika hihaona amin'i Jesosy tsika, satria ho avy ilay lehilahin'ota, ho avy ilay lehilahin'ota, haleloia, ho avy ilay lehilahin'ota, hanapotika an'ity tany ity. Nilaza zava-baovao raha vakintsika Daniela toko fahavalo teo. Ny fahalalany, ny hafetseny tena mihoa-pavana. Kanefa kosa ny tanjona dia ny te hitovy amin'Andriamanitra antsika. Haleloia, fa tsy hitovy amin'Andriamanitra antsika velively izy. Satria raha hitantsika hanjaka amin'ny farany isika izay tafakatra niaraka amin'i Jesosy. Isika izay niomana tafakatra niaraka amin'i Jesosy, hiaraka hidina hanjaka hiaraka amin'i Jesosy, hiaraka hipetraka amin'ilay Jerosalema vaovao, hiaraka hipetraka hanjaka ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, hanjaka ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, dia Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Izy no Mpanjaka antsika amin'io fotoana io. Izy no hanjaka amin'io fotoana io. Fa ity tany ity ho rava. Fetr'andro vitsy fotsiny omena ny antikristy. Fetr'andro vitsy fotsiny omena an'ilay lehilahin'ota. Fito taona, fito taona omena azy. Haleloia! Fa ny mpanjakantsika, ilay Jesosintsika, dia maharitra mandrakizay ny fanapahany, araka ny voalazan'i Daniela teo. Mandrakizay ny fanapahany, ny heriny, ny fanjakany, miaraka amin'ireo olo-masina. Iza ireo olona masina? Isika izay tafakatra any an-danitra, hiaraka hanjaka hiaraka amin'i Jesosy. Haleloia! Haleloia! Amen! Ho avy ilay lehilahin'ota, handravarava, hanapotika an'ity tany ity, hanova lalàna vaovao. Vakio io Daniela io. Lalàna be dia be no hapetrany amin'ny vaninandro farany, alohan'ny andro farany. Lalàna be dia be niseho. Ho avy ny fanenjehana ny kristiana. Ho avy ny fanenjehana ny kristiana. Haleloia. Miomana amin'izany ve ianao? Miomana hihaona amin'i Jesosinao? Hiomana hiakatra any an-danitra ve ianao? Miomàna isika hihaona amin'i Jesosy. Satria tsisy intsony ny fotoana. Tsisy intsony ny fotoana. Daniela teto nampahitana an'izany andro izany. Haleloia. Dia izao vaninandro iainantsika izao. Mialoha ny andro farany isika izao. Mialoha ny andro farany isika izao. Miomàna isika hihaona amin'i Jesosintsika. Miomàna antsika tsy ho tavela amin'ity tany ity. Fa izay rehetra tavela dia hahatsiaro angirifiry, hahatsiaro angirifify ny fampahoriana izay hitranga. Hitantsika ny fahitan'i Daniela an'ilay anankiray nipoitra izay tena manimba, manapotika zavatra be dia be mihoatra an'ilay lalàna ilay mpanjaka nipetraka teo. Io ilay lehilahin'ota, io ilay antikristy. Ry havana, miomàna isika, miomàna isika, miomàna antsika kristiana, isika fiangonana. no tenenin'i Jesosy satria isika no olomasina any, isika no olona masina hihaona aminy raha maharitra hatramin'ny farany. Hoy izy hoe izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena, izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Haleloia! Ireo mpanjaka folo izay miray kondoha ireo mpanjaka folo hitsangana ireo. Tsy governemanta vaovao. Governemanta lalàna vaovao hiova maneran-tany izay mbola tsy hitantsika hatramin'izay. Hiova ny zavatra rehetra. Izay ny ambarako antsika, miova ny calendrier ny lanitra ihany koa, satria efa miova ny zavatry ny tany. Miomàna antsika hiala amin'ity tany ity, miomàna antsika hiala amin'ity tany ity. Aza variana ianao, mbola miahy, mbola sahirana amin'izao fiainana izao, ny amin'ny hohaninao, ny amin'ny itafianao, ny amin'ny tranonao, mbola manahirana anao izany rehetra izany, fa tsy miomana anao ny amin'ny fanahinao. Omano ny fanahinao hihaona amin'i Jesosy, fa ho avy ny antikristy, ho avy ny loza amin'ity tany ity izay mbola tsy hitantsika hatramin'izay. Kerabashekarababa. Nabarabasekarabashikarababa. Haleloia. Miomana ve ianao ny ho any an-danitra? Miomana ve tsika fiangonana? Isika fiangonana satria ho avy ny fanenjehana. Haleloia. Ho avy ihany koa ny fahoriana lehibe hihatra amin'ity tany ity. Izany rehetra rehetra izany tsy hoe tsy tian'i Jesosy isika, fa ho fanadiovany antsika fiangonana. Fanadiovana antsika fiangonana hiverina amin'ny fitiavana voalohany an'i Jesosy. Haleloia. Amin'io fotoana io, maro ny hangatsiaka. Araka ny Matio toko 24, hiangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Tsy hisy intsony ny fitiavan'ny ray sy ny zanaka. Haleloia. Satria miaina amin'ny kibony ny olona. Miaina amin'ny kibony fa raha vao tsy mahita hanina satria ny mosary hihatra amin'ity tany ity dia mosary mbola tsy hitantsika hatramin'izay. Hangirifiry isika, hangirifiry fa amin'io fotoana io jeren'i Jesosy antsika, iza marina ny kristianina tia azy, iza marina ny kristianina hijoro hatramin'ny farany. Raha tonga ao izy ny zanak'olona, moa ve hita finoana ety ambonin'ny tany? Mbola haharitra foana ve tsika amin'izany? Raha ohatra mbola velona. Aleloia. Miomàna tsika ry havana. Miomàna tsika. Ho avy ilay lehilahy nota hipetraka. Hanimba na potika hanenjika hamono ny kristiana. Ho avy koa Jesosy haka an'izay rehetra efa niomana. Izay niomana ihany no tafakatra. Izay nanamasina ny tenany andro aman'alina no tafakatra. Miomàna antsika re tompoko. Miomàna aza variana amin'izao fiainana izao ianao. Io vola hita Anenjehinao ny fotoana tsy anananao fotoana amin'i Jesosy io. Io ihany no hamatotra anao amin'ny farany. Ka hangirifiry hitomany ianao. Lanjalanjao ny fotoananao. Lanjalanjao ny asanao. Aleloia. Mila mipetraka ao amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana antsika. Mila miandry an'i Jesosy tsika na oviana na oviana izy ho tonga. Amen. Moa tsy niteny an'izany va izy tamin'i Noa fa handringana? Handringana ny tany. Tanteraka izany satria izy Andriamanitra tanteraka izay rehetra lazainy. Moa tsy niteny va izy handrava an'i Sodoma sy Gomora? Aiza izany ankehitriny? Tanteraka izany. Ry havana. Aoka ho fantatsika ihany koa fa ho tanteraka ny fiavian'i Jesosy. Aoka ho fantatsika ihany koa fa ho dorana amin'ny afo ity tany misy antsika ity. Ho avalona ho potika ity tany misy antsika ity. Haleloia! Amen! Mifohaza ianao izay matory. Mitsangàna ianao izay matory. Mitsangàna fa te hampazava anao Kristy. Hanazava ny dianao Izy. Hampifoha anao anie Jesosy. Hampifoha anao anie Jesosy. Hiverenanao Aminy. Hitodihanao Aminy. Ka hialanao amin'ny ratsy rehetra. Hiomananao hihaonana Aminy. Hiomananao ny fanahinao mba hihaona amin'Andriamanitrao ianao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Koriabasiakariababa. Koriabasiakariabababa. Tsy misy soa afa-tsy Jesosy nafoko ny hareny tany Manankarena aho mahita azy faly aho aminy re aho Hiraintsika zany hira zany Mahatsapa aho tian'i Jesosy hiraina zany hira zany Jesosy malala Omano ny fiangonanao Jesosy Omano ny fiangonanao Jesosy hihaona aminao Jesosy o Tsy misy soa intsony azonay antenaina amin'izao fiainana izao fa ny hahita anao. ny hahita Anao Jesosy. Haleloia. Hiraintsika miaraka zany hira zany a. Dia miomàna re ianao tompoko fa ho avy Jesosy. Amen. Haleloia. Hivavaka, hivavaka antsika ho antsika fiangonana. Mba samy hihaona amin'i Jesosy tsika raha tonga Jesosy. Mba samy ho tafakatra antsika ry havana. Fa loza no hihatra amin'ity tany ity. Loza, loza. Hivavaka antsika mba samy ho tehirizin'i Jesosy haharitra hatramin'ny farany. Aleloia. Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, manandratra ny feoko any aminao aho Jesosy ô, mivavaka ho anay fiangonanay kristiana rehetra Jesosy ô, izay miomana ny ho any an-danitra, miomana ny te hahita anao Jesosy ô, tsy te hipetraka amin'ity tany ity izay Jesosy ô. Tsy te hametraka amin'ity tany ity izahay. Satria ho anao ho rava ity tany ity. Hoy ianao ho avy ilay lehilahin'ota. Jesosy ô, ataovy ho tafahoana aminao izy e. Ho fiangonana tsisy metipetina. Ho fiangonana tsisy tasitasy. Ka hihaona aminao izay Jesosy. Hihaona aminao izay. Oria basia karia baba. Tsy ho tavela izay Jesosy. Omano Jesosy ny zanakao rehetra maneran-tany. Ampaherezo. Izay rehetra kivy, mitady ho kivy, atsangano Jesosy. Aoreno mafy ao aminao. Tany mafy izay Jesosy. Tany mafy izay Jesosy. Tany mafy izay Jesosy ô. Tany mafy izay Dada ô. Tsy ho tavela amin'ity tany ity. Azaka marary. Azaka mangirifiry hihaona aminao. Hihaona aminao Jesosy ô. Jesosy malala ô. Atao vonona mandrakariva izahay. Ao vonona mandrakariva, niniana hitranga, niniana zavatra hiseho dia efa vonona izay hihaona aminao Jesosy.